Ô ry zalahy a! Hay kay ity tsika bandy mpanota daholo e! Vao mijery spectacle tsika zany de mpanota mijery ny spectacle an'ireo vehivavy reo. Iza daholo le vehivavy mpihira spectacle? Vao mijery an'ireo tsika de mpanota. Vao mijery télé tsika de mpanota satria vehivavy le mpilaza vaovao amin'ny télé. Mendrika Razafindratsima na ny Siranaivoson. Mpanoto tsika. Zany no nataon'ireo vehivavy ireo eraky ny Facebook any. Rahoviana hono tsika vao hijanona tsy hijery vehivavy tsony? De mandeha ny commentaire hoe mpanota hono, tena hoe ratsy mihitsy tsika bandy. Daholo ty tsika tsy hijery vehivavy tsony e. Tsy hivoaka an-trano zany zay. Raha azoko anie zany, nareo vehivavy mihitsy zany no tena fahotana, de zay lehilahy mpanota. Le fahotana mihitsy ange no tena maro an'isa e. Le fahotana maro an'isa de le mpanota vitsy an'isa. Indrindra indrindra zany raha vao hoe manja be zany le vehivavy de tena be fahotana be mihitsy tsika vao mijery anazy. Satria tsika tsy maintsy hijery vehivavy foana, hividy composé ary tsika de efa mpanota ko, ko le mpivarotra composé vehivavy tsika tsy maintsy hijery vehivavy, composé rehetra. Arakaraky ny hatsara tarehan'le vehivavy zany de mpanota be, iza zany le tsara tarehy be le jere- iza daholo fantatry lisany? Ohatra hoe iza zany, ohatra hoe le vehivavy le minisitra manja kely iny, raha vao mijery an'iny tsika de mpanota. Mpanota be tsy voavela heloka zany. Iza moa le minisitra manja be iny? Mpanota tsika raha vao mijery an'iny. Iza daholo le manja be rehetrarehetra fanta Pasitera Lova, iza koa? Iza daholo? Mendrika Razafindratsima, Fanirisoa Ernaivo, raha vao mijery an'ireny tsika de mpanota daholo, Nancy Brown. Zay tsy hanao tsony ka. Tsy hanao tsony zay, manjary manota.